Futura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Taon-dasa tsy tsaroana. Tantara nosoratan'i Anjanirina Raveloarisoa. Ireto avy no hamelona ny tantara. I Anja Ramanitriniaina, Elina Sandra, niaraka tamin'i Fitahitsoa Tehaina, Faly, Radavy ary ilay Clown. Taon-dasa tsy tsaroana. Nandrindra sy nanantontosa rima ny fanantenana. Ary toa variana be hoa miandry e! Oay, azafady akia. Variana kely mieritreritra ny diantsika rahampitso fotsiny aho io. Fa hoe ahoana hozy izy ndry? Tonga ihany hoa aty ilay fotoana akia. Tena reraka ny rotoroto anie akia e! Tena mila miala sasatra kely mihitsy. Eny akiako, na za koa ary ange tena mahatsiaro vizana mihitsy e! Fa maninona hoa zany tsika no tsy niova toerana hafa tamin'ity e? Dia hiverina any amin'ilay toerana nandehanana indray taona iny ihany ve? Fa ahoana akia? Fa angaha tsy tian-dry iny toerana iny? Za anefa mahita hoe iny toerana iny an, mahafinaritra be. Mba mihatakataka ny ville, ny manodidina koa tena milamina sady manaitra maso ery. Tsara e! Za ange manaiky hoe tsara le toerana e! Saingy le. Tsy misy saingy akia! Ny an-dry izany dia zavatra efa lasa foana ny ataon-dry ao an-tsaina. Lasa adala eo ndry ny farany fa tohizo ihany moa. Humm, tsy haiko akia. Ohatran'ny misalasala izany ihany aho ka. Humm. Ohatran'ny hoe manana tsindrimandry hafahafa izany. Tsy aleo ve akia mijery toerana hafa mbola tsy naleha? Ny zava-baovao koa ange mahafinaritra ihany e! Be dia be ireo toerana ahitana an'izany. Humm, ny sain-dry mihitsy no efa lasa lavitra loatra akia. Tsy misy tsindrimandry izany. Efa izay aloha no tapaka dia amin'ny taona manaraka indray mijery toerana hafa e! Ary izao dia amboary ny saina raha tena vonona ny handeha ndry sao hanimba ny ambiance any a! Ndry koa izany dia masiaka ery. Mba milaza ndry ny ahiahiko fotsiny nge za e! Ataoko ahoana ary ny hijanona re reto mandritra ny fialantsasatra e? Aa e! Eo aloha ndry fa andeha hanao douche aho ka. Ody ry izy roa vavy a! Hay ve nareo telo lahy ihany e! Mandroso e! Efa tafiditra mihitsy moa izany fa ny varavaranareo koa toa misokatra fotsiny ko. Salama velona nareo aty e! Zao e! Efa vonona tsara? Zao salama be hitan'lah zao e! Zany a! Raha tsy salama ve lesy tsy hampalahelo fa ho simba hatramin'ny fialantsasatra anie e! Eh, zay aloha dia marina a! Hum, nga samy salama daholo zany tsika ko! Ary hono e! Aiza zany miandry ka! Nga mbola tsy vonona? Any ambony any izy mamy a! Mbola manamboatra ny entan'ny sasany. Hay ve? Aleo aloha zany hiakarako any vetivetiko. Sady mba asaivo jejojejo izy ry mamy fa taraiky ety any anie e! Ok akia! Raha zany tsy aleo zany tonga dia tomanina daba reto tany am-bavoniny reto. Zany hoe mandra-piantsika anazy aloha e. D'ailleurs le ty ah, hevitra mety mihitsy zany alina zany ah. Dia ty zany eto elah e. Efa vonona ve ô? Kely sisa ô. Hay ve mamy e! Ary tena tsy henoko mihitsy ny nahatongavanao teo a! Zany a! Ah, manao ahoana aloha ndry e? Nga dia tena mahavariana be mihitsy hono ny fanomanana entana ato ka! Aiza koa dia hoe mahavariana lesy a! Zany? Mba tsy henoko fotsiny ko! Za aloha salama fa elah manao ahoana e? Zao hitanao zao e! Salama tsara mihitsy. Sady efa vonona be ihany koa handeha hiala sasatra. Hum. Mahafinaritra kosa lesy izany a. Ohatry. Fa tena sûr ve aloha ndry hoe salama tsara e? Ohatry ny hafahafa mantsy raha ny fahitako an-dry izany e. Aa, salama ka. Mamy a. Mbola tsy tara ange raha zao tsika no mijery toerana hafa e. Mbola mahita tsara mihitsy tsika. Or miandry a. Zany foana ve no mahakivikivy an-dry ohatran'izao e? Zao an. Aza manahy ndry fa tsisy zavatra hiseho zany tsony any. Efa 3 taona lasa ange izay e. Za mino hoe rehefa tsy nisy tohiny intsony nandritra an'izay taona nifanesy izay dia ataoko angamba fa tsisy zavatra hiseho tsony an. Tena ohatran'ny vao omaly ange izany 3 taona lasa izany amiko e. Miandry a. Zaniko, mitamberina amiko daholo ny zavatra niseho tamin'iny fotoana iny. Esory ao an-tsainao aho izany rehetra izany. Raha izany no abahanao an-tsainao a, dia tsy hisy vacances vanona mihitsy fa ho voa mafy eo ndry. Sady zany eto foana hiaro an-dry. Aza matahotra moa e. Eny ary e. Ary andao amin'izay fa efa vonona daholo ny entako e. Ndao ary e. Dia hoe taty ny valisin-dry ho entiko e. Ary mba mitsikitsiky amin'izay ho hafa inona ary ty malomaloka endriko ity. Eny re ry mamy a. Lisa le ty ohatran'ireny tsy maika hanao vacances ireny le. Azafady ry Tsiary fa za no tara fiomanana. Efa afaka manainga amin'izay nge tsika e. Ohatray, bonjour aloha le samitsamy e. Bonjour akia miandry e. Eny akia, bonjour ndry dia andao hanainga amin'izay ary fa mbola lavitra be ny dia e. Oe! Lasa zaho e! Tena tratra hariva ihany tsika na dia efa niezaka ny nandeha mafy ihany aza. Shh! Fiandrasana an'io madama eto ihany no nahatonga an'izao. Mba avelonareo kosa rangahy izy f'inona ary ity a! Ny lalana mihitsy anie efa lavitra e! Ndry koa izany dia maka lagy ry nomena ka! Izany aza ny anarany hoe miandry. Izany hoe rehefa manao pro aminy izany tsika dia tsy maintsy kopy fa efa miandry foana e! Shh! Mamy koa rangahy dia manapitrotraka eo ka! Hum? Oay ity e! F'inona ity izany ry Tsiaro a? Ohatra e! Fa ahoana e? Tena nanitsaka zavatra tsika izany a! Kozy ve? Aleo aloha hivoaka hijery an'izany aho e! Fa inona ary ilay zavatra ho hitsaka teo e? Tena tsy mahita inona ato letsy ah! Tairo mihitsy aloha tsy lovoka amin'ity lampy ity hoe. Mahita zavatra ve lisa ianao e? Ah, eo aloha nareo ry vavy fa andeha hivoaka hijery an'izay zava-misy any ivelany any mihitsy aho ka. Tena tsy hisy zavatra voaisaka akory nge ity ato Ramamy e. Aiza? Ohatra le. Fa ahoana koa ity e? Io e. Ee. Io izany ilay zavatra nipoaka teo. Nisy zavatra maranitra voahiraka izany teo raha izany. Mahagaga ange ry zalahy dia tsy ahitana zavatra hafahafa voahitsaka mihitsy amin'ny manodidina eto e. Fa misy inona ary akia ao ivelany ao izany? Ohatra e! Fa inona koa ity mahazo an'i Miandry ity e? Miandry a! Miandry! Tsy miteny izy marina fa ny masony fotsiny no mivandravandra eo. Oa zareo a! Tena andao rangahy hiditra dia tairina amin'io any aloha fa tena ohatry ny hafahafa izao ry zalahy a! Kozy! Tena ohatry ny mbola sarotra ny hanolo an'izao eto raha. Sady izay mangigina be eto fa andao hiala eto ka! Tena marina tokoa lesy izany Ratsiaro a! Sady efa tsy dia lavitra intsony koa anie iny raha ny fahazahoako azy e! Andao haingana ry zalahy a! Tiaro ary e! Oa zareo a! Oa zareo a! Fa ahoana e? Fa misy inona akia? Koa fa misy inona e? Io! Io! Jereo anie miandry e! Tsy haiko hoe inona nahazo azy fa tsy mamaly mihitsy izy. Ohatra e! Fa maninona io ry zareo a? Ohatra e ty e! Miandry a! Miandry e! Ça va ve ndry e? Mahatahotra. Tena ady velomy ry zalahy ny fiara. Andao hiala eto haingana. Ok ary e! Miandry! Miandry a! Miandry! Miandry! Calme akia fa tsy misy ininona izany teo a! Vato fotsiny anie ny vohitsaka teo dia namaky ny kodiarana e! Mitonia ndry fa sady efa akaiky koa anie tsika dia ho tonga e! Calme a! Tena ohatran'ny tsy maheno antsika akory ange ity izy izany e! Eny tokoa. Io aloha ry Nomena calmeo ka. Ndry mantsy mba eo akaikiny eo. Taitra koa angamba izy tamin'ilay zavatra teo dia mety hoe nahatsiaro an'ilay indray toa an'iny indray. Fa nga koa mbola mieritreritra an'izany foana koa miandry e! Aa, tairo lesy ny velomy ny fiara dia andao handeha ka. Ok ary e! Tonga ihany tsika le. Ary toa tsy misy olona mihitsy izy izany e. Nankaiza ny mpiambina? Eny hoa, sady toa mangingina be izy izany. Ah, aleo zalahy tonga dia miditra aloha tsika dia any mahita azy e. Sady efa manomboka mangatsiaka koa anie izy izany e. Eh, tena mangatsiaka mihitsy a. Hum, ndao nareo roa vavy a, tonga dia mivoaka fa aleo avoakanay daholo ny entana e. Efa tsy maninona intsony ry? Efa tsy maninona ka. Kosa. Natahotra fotsiny aho teo iny. Aa, dia aza matahotra intsony ary e. Sady efa tonga koa anie isika e. Sady hitanao, resaka pneu vaky fotsiny anie ilay mipoaka be teo iny e. Bonjour! Aiza izay olona e? Fa lasa aiza daholo koa ary ny olona e? Nefa ny trano toa mivoha. Mahagaga tokoa izany an! Dia ahoana izany ny ataontsika raha hoe tsy misy olona mihitsy ato e? An? Aa, matoa ry zareo mivoha ny trano dia misy olona ihany ato fa mety hoe any anaty efitra hafa any anatiny ihany izy a! Na any amin'ny WC ohatra. Sady ahoana koa moa ny hampitombina an'izany hoe tsisy olona ato e? Raha izay tokoa mantsy no marina dia tsika le nampiomana tamin'ny maraina iny no efa niteny izy. Marina aloha izay e! Nefa ry zareo tena ohatran'ny matahotra a! Marina e! Tonga indray ny andro sy ny ahiahiny a! Arakaraky ny mampiahiahy an-dry ihany anie no maha vao may mahavoan-javatra antsika e! Aa! Tena ohatran'ny ela loatra kosa izy izany ka! Père angaha tonga dia hakana lakile amin'ireto dia handroso fa tena efa firy minitra izay tsika no niandry teto fotsiny a! Sao dia tsy mety izany ry Tsiaro a! Ka inona ary no tian'i ry e? Hijanona hangatsiaka eto sa hiditra dia avy eo mijerijery matetika fotsiny raha efa miverina ny olona mandray ato? Tsy misy azontsika atao intsony e! Satria efa tena hariva be mihitsy ny andro. Zany mantsy ho'ako. Efa mandroso ho alina mihitsy aza. Tsy afaka ny hiverina hijery trano hafa ihany koa tsika satria tena lavitra sy mitokana anie ity toerana nandehanantsika ity e! Moa tsika rahateo vaky kodiarana. Zara aza iny mba nahatonga taty ko hiverina ahoana indray? Za akia mangatsiaka ka! Hum, aleo miditra e! Andao ary e! Ok, raikitra ary izany e! Ndry. Ary toa taitra sahady akia ndry. Mba maraina koa izy izany a. Tena tsy nahita tory akia za alina. Ahoana? Tsy mandry mihitsy ny saiko e. Hoe nankaiza daholo izany ny olona tato? Ny mpiambina sy ny mpandray vahiny e! Tsy hitan-dry ohatry ny hoe hafahafa ve izany e? Hum? Eny e! Tsy afenina aloha fa tena hafahafa tokoa e! Saingy mino aho fa misy fanazavana daholo izany rehetra izany e! Fa avelao any aloha izany e! Toa ohatry ny hoe hiasa saina koa ny andehanana aty fa tsy hakaina ka! Eny e, fa lasa ihany ny saiko. Fa marina aloha izany tenin-dry izany e! Hiala voly ny andehanantsika aty. Izay anie ho'a e! Ary andao hisakafo maraina e! Sady efa miandry antsika ao izay izy telo lahy. Izay ahay! Andao ary e! Ah, izy roa vavy a! Dia nanahoana hono ny alina e? Bonjour daholo aloha e! Za aloha natory tsara fa ity kalo ity ny zara raha natory ako. Ohatry e! Fa maninona indray e? Fa tsy nahita tory ahoana? Sa reraka loatra? Tsy mandry saina kely aho lesy tamin'ireny alina ireny ah, moa nampian'ny tahotra ihany koa. Fa zao aho efa milamina tsara ka. Efa vonona hiatrika ny fialan-tsasatra. Inona moa izany fa ho masaka zany ao ny vacances amin'ity ko. Fa hono hoa? Nahita an'ilay olona mpandray vahiny ihany angaha nareo? Tena tsy nahita akia. Nivezivezy teo ihany izay nefa reraka ihany koa izay ny farany dia mba natory ihany koa. Vao avy nifoha anefa izay dia ireto sakafo efa masaka ireto no niandrana teto. Izany hoe misy olona ihany anie izany ato e! Ny saintsika fotsiny no lasa lavitra alako. Ka zay ange le. Ah de faly miarahaba antsika rehetra aloha tonga soa ihany koa e. Eh. Salama tompoko. Salama tompoko. Salama e. De tena miala tsiny aloha fa tsy afaka nandray anareo omaly alina fa nisy vahiny tonga koa moa alina nefa ampanina tany an-dalana tany de tsy maintsy nandeha namonjy azy ireo aloha fa tsy nisy afaka nanampy izy ireo. Hainareo ihany fa mangina iny lalana iny ary zara raha misy mpandalo raha tsy tafiditry ny tanàna. Hay ve! Gaga ihany mantsy izay fa toa tonga alina be nefa toa nangina tanteraka ny tanànako. Eny e, fa na ny mpiambina aza tsy nisy. Hany ka tonga dia naka lakile aloha izay dia nisafidy efitrano fa tena nangatsiaka koa. Mino aho fa tsy dia hisy olana loatra angamba momba an'izay a! Humm, tsy misy olana momba an'izay ka! Sady misy caméra de surveillance ihany koa ny ato e! Hita daholo izay zavatra miseho ato. Moa za koa moa tsy dia tena lasa lavitra loatra e! Sady nareo nge efa nanao reservation e! Efa naloa ny vola ihany koa. Fa hono hoa ramose? Ah Nary e! Antsoy fotsiny hoe Monsieur Nary dia vita. Hay! Faly mahafantatra an'i Monsieur Nary aloha izay e! Fa nankaiza hoa ny mpiambina tato e? Aiza kosa dia ianao irery ve no miandraikitra ny asa rehetra ato e? Eny hoa! Ah, tena za irery ka! Ny mpiambina moa naka congé fa hoe teraka ny vadiny. Mpikarakara sakafo indray dia tsy dia salama dia lasa nody any aminy any aloha e! Ah, tsy dia misy asa sarotra tsy tokony ho vitako ange ato ka tsy tokony hampisy olana amin'ny fialanareo sasatra izany e! Humm! Ianao izany ilay homme à tout faire raha azoko tsara an! Ah, zay indrindra retsy a! Ah, dia mazotoa manary loha nareo fa andeha hamonjy ny asako amin'izay aho e! Ie, misaotra Monsieur Nary a! Ary le vahiny tonga alina angaha tsy hisakafo? Efa lasa vao maraina be izy ireo e! Hay! Trano hatorian'izy ireo fotsiny nge no nalainy fa tsy hoe hijanona hiala sasatra akory e! Ah! Eny ary e! Avelao izy ry zareo hamonjy ny asany amin'izay fa aza vokisanareo fanontaniana eto fotsiny a! Mankasitraka be dia be re Monsieur Nary a! Mazotoa ihany koa ianao! Eh, dia misaotra dia raha misy ilainareo ihany dia ao ambadika ao ihany aho e! Ok Monsieur Nary a! Zay ary e! Tena mahafinaritra kosa rangahy ity toerana ity ah. Na ny tanàna na ny rivotra madio ery. Tena tsara aloha e. Zao hono dia tsy tia miandry hiverenana intsony. Mampimetsy. Eo koa dia misintona lakolosy indray ilay kary lahy ity a. Hita ho aly ity ry bainiko. Hum. Ndao rangahy tsika hilalao rano daholo sa ahoana? Taitra e! Andao akia miandry a! Ry miandry a! Miandry! Eo! Oay! Tena azafady ry reto a! Maninona ozy izy ndry? Fa inona izao mahavariana ndry eo? Andao hoa hilalao rano! Azafady akia, andao ary e! Hafa ihany rangahy le manao vacances sa ahoana? Hita hoa letsiko fa ny sipa zao no tsy ampy ka. Sipasipa inona koa e? Rehefa hoe rehefa hoe tsika ihany dia tsika ihany no mandeha. Avy indray ianao Ranoma a! Mba sangisangy re iny fa ndry koa izany dia misahirana foana. Aoka! Ao moa e! Fa hono hoa, tsy hitanareo hoe hafahafa izany ve ilay rangahy tamin'ny maraina iny? Hafahafa ahoana aloha no tian-dia lazaina e? Tsy haiko ny manazava azy fa tsapako hoe hafahafa izany. Eny e! Tsapa hoe misy zavatra hafahafa tokoa aloha fa tsy hay fotsiny hoe inona ilay izy a! Sady ny mahagaga koa ry zareo dia hoe ahoana moa izany no tsy nahenoantsika ny fahatongavany? Dia izany vahiny niaraka tamin'ny alina izany ihany koa. Nefa tsika aza tena alina be mihitsy anie vao natory sy nivezivezy nijery ny rehetra teo e! Dia avy eo hoe lasa maraina be indray koa. Nefa raha ny filazany dia hoe nitondra fiara ry zareo a! Ka raha feon'ny fiara izany ve tsy tokony ho henontsika e? Ka izay mihitsy hoa! Dia ho isika irery tokoa ve izany ny vahiny tonga ao amin'io trano be io e? Dia tsy misy namana manampy tokoa ve izany izy? Sady toa mbola tsy nahita an'io rangahy io mihitsy anie aho hatramin'ny nivezivezentsika nanao vacances taty e! Aa! Tena hafahafa ka! Ka mety hoe niova koa ngamba ny mpiasa tato nandritra an'izay fotoana tsy nandalovantsika taty izay e! Azo heverina daholo izany e! Fa ny andro ato variana be e! Fa inona foana ary no mahavariana ikala miandry amin'io trano io e? Oay! Aza dia manaitra akia! Ohatrizay? Izaho no manaitra sa ndry no diso variana loatra? Talohan'ny nalaovantsika rano ity izao dia tsikaritro variana be izany foana ndry mijery any amin'io trano io. Dia izao indray, sady toa lasa saina be izany. Fa ahoana mihitsy e an? Satria moa nareo izany efa manontany ahy e. Za koa efa te hitantara aminareo dia tsy maninona fa lazaiko. Misy inona? Nefa sao dia lazainareo fa ny saiko indray no mamorona e. Fa misy inona akia? Tantarao! Tsy azoko mihitsy ny ity miandry ity ka. Vita hoa! Tsy zana ry reto a! Hitanareo ilay rangahy tamin'ny maraina iny? Nilaza tamintsika hoe lasa vao maraina ilay vahiny tonga alina tato. Ary tsika koa nahatsikaritra fa tsika irery ny olona mivezivezy ato ankoatrany. Dia. Dia. Nefa za mahatazana olona mijoro eo am-baravarankely eo. Mijery ety amintsika foana izy. Marina e! Hatramin'ny nahatongavantsika tety amoron-drano tety izany a! Dia sûr amin'izany ve ndry e? Ieko, fa inona fotsiny ozy izy nareo no mahavariana ahy eo e, an? Asa! Tsy haiko. Mety hoe mijery ny hakanton'ny trano ohatra. Dia iza amin'ireo varavarankely be dia be ireo aza izany ozy ndry e? Hum? Toa tsy mahatazana n'inon'inona mihitsy mantsy ako. Hitanareo io varavarankely io? Io akaikin'io hazo midoroboka io e! Eo amin'io a! Diniho tsara ange fa tsy maintsy mipoitra eo izy e! Le za nitairinareo io zao dia mbola teo mihitsy izy. Mba ataovy matotra kosa ry kala miandry a! Dia iza izany ilay olona hitan'i ndry teo raha efa lasa tokoa ilay vahiny tonga alina ka? Sa ve mbola ao izany zareo? Dia maninona ary izany Monsieur Nary nandainga tamintsika hoe efa lasa vao maraina ilay vahiny tonga teo raha ohatra ka izany tokoa e? Ino? Ino reto a? Io ilay olona e! Tsy efa niteny anareo aho. Iny fa nisitrika vao hita anie nijery daholo tsika rehetra. Andao rangahy hiverina eny amin'izay dia averintsika anontaniana Mesenary a! Fa tsy ataontsika mivantana fotsiny ohatra. Andao mihitsy! Ary lasa mahatahotra anie ahy. Ireo dia ireo efa vonona ireo ny sakafonareo rankizy a! Mankasitraka tompoko ô! Misaotra tompoko. Ary ianao nga efa nisakafo? Ah, mbola tsy nihinana fa mazotoa nareo fa rehefa avy eo aho vao mihinana e! Fa mbola misy zavatra kely atao ao mantsy io. Humm, hono hoa Monsieur Nara azafady a! Hoe ahoana izay ry se? Tsy nangina rery teto ve ianao tamin'ilay izay lasa tamin'ny atoandro iny? Efa zatra ry se a! Izany a! Misy fotoana ary ange tratran'ny ohatr'izao rehefa tsy misy vahiny sy olona manampy e! Saingy asa moa izy ity dia tsisy itarainana. Dia mbola tsy nisy olona tonga mihitsy ve izany androany Monsieur Nary a? Ah, izany hoe tsy mbola misy mihitsy aloha hatreto e! Za! Izay fa ilaozako nareo fa mbola be ny zavatra miandry ahy ao e! Tonga dia lasa izy. Mety mana angamba ny usiniko. Manomboka be fanontaniana koa tsika. Dia raha tsy nisy olona mihitsy izany tonga teto androany dia iza ilay nanara-maso antsika? Sa ve hoe izy ihany e? Shh! Dia inona ny antony ka? Avelao izany resaka izany ho any e! Sady sao henony eo koa. Sady tsy fantatra ihany koa anie izay olona miaraka amintsika ato e! Mety mihaino ny resatsika ohatra. Na izy mihitsy ihany koa aza mbola mihaino ny resatsika eo ivelany ao. Tandrema fotsiny. Marina mihitsy izany. Ary andao hisakafo amin'izay aloha ka. Rahampitso hita eo ny tohiny. ao am-baravaranao izany e. Tena izany indray. Ny nify nomena ary ity efa matory be tsy maheno izay ambonin'ny tany akory. Aleo aloha hanatona neny mihitsy ka. Nomena, nomena. Mifohaza akia. Shhh. Inona koa ary ity ry Miandry a? Naitra amin'ny torimaso fotsiny nareo a. Shhh. Aza miteny mafy aloha e. Ary misy madondonika ao am-baravaranao izany e? Izany nge no nanairako an-dry io e. Efa ela be izao olona izao neniko nandondona tao. Sady mafy be mihitsy. Ka sao dia mba iray amin'izy telo lahy ihany ary e? Maninona raha anontaniana hoe iza? Amin'ity andro efa miray sasany maraina ve ry Nomena a? Inona ny zavatra maika be tsy afaka andrasan'ny zareo andro mazava ao? Hum? Ka iza ary ozy ndry e? Nomena, tena matahotra aho. Efa tsy olona intsony nge izao ao am-baravaranao izao e. Na izaho koa ary anie aky tena niorina tampoka hatramin'ny lohako e. Aiza ny telefaoniko teo e, tsoka ny tsiaro haingana ka. Ty akia. Aiza ary ny numéro any teo? Fa ahoana akia? Misaona fotsiny anie fa tsisy mandray akory e. Avereno indray ko. Raha olon-dratsy ange izao dia asa izay azo antsika eo raha tafiditra ato izy e. Andraso, andraso averiko kely. Misaona fotsiny eo aho e. Lety e! Fa iza koa ary izany olona tsy manala fomba manaitra amin'ny torimaso izany? Fa amin'ny firy aloha izao e? Dry, efa amin'ny roa lasa ka! Fa iza loatra ary re izao olona miantso izao e? Dry, fa tsy i Nomena koa ve ity e? Aleo aloha raisina fa tsy. Allô? Tsiaro a! Tongava ato aminay roa vavy akanareo telo lahy fa misy olona mandondona mafy be sady manotsikotsika ny varavarana be ny ao ivelanao e! Calme aloha ndry e! Fa olona iza izany? Aiza ary ny alalanay an'izany e! Ao ivelany ao izy fa tongava fotsiny aty haingana e! Ok ary fa ho avy ahy e! Aza ela be dia aza mandeha irery fa tsy hay na olona firy ny ao ivelany ao na olona firy. Calme hoa nareo roa vavy fa ho avy any zahay. Fa iza ary ity izao olona miresaka amin'lah andro amin'ny firy maraina izao a? Hita ho ary bainina fa malapaka torimaso fotsiny ko. Mitsangana ainga lisany dia mitondrà zavatra afaka ivelesan'olona e! Ainga lisany e! Ivelesan'olona ahoana ity e? Nomena ny antso aty fa misy manotsikotsika be eo no varavaran'ny zareo ao. Oay le ty e! Andao haingana ry zalahy! Vohay moramora aloha a! Andao ary e! Ô ry zalahy! Inona ity misy ato a? Inona? Andao haingana e! Miandry a! Miandry! Vohay fa sedy ihany ity e! Ainga ndry sokafy ny varavarana fa ho feo an'i Sedy anie izany e! Haingana hoa! Eny tokoa! Ho avy e! Ho avy! Tsy naninona nareo ry vavy e? Tsy naninona izay ka! Ary aiza izy roa lahy no toa heno irery nankaty? Lasa nanenjika an'ilay olona nampitahotra anareo teo izy fa ahoana? Angamba mitahotra fotsiny izy teo fa nanao izay hidirany tato mihitsy anie e! Tena matahotra ry Sedy a! Marina e! Hum, calme aloha ndry e! Eh, sady efa reny izy roalahy reny. Ho henontsika eo amin'izay izany izay lazaiko. Tsy naninona nareo tato? Tsy naninona izay fa ny tahotra no saiky namono anay tato ko. Ary toa sempotra be nareo izany fa angaha dia tena lasa lavitra be e! Eny tokoa an! Tena nitsiritika be ilay karlako. Tena tsy tratranay mihitsy e! Vao tafiditra teo amin'ny lobolobo izy dia dify dia tsy hitanay hoe nankaiza na nankaiza. Tonga dia tapana tanteraka. Fa inona reto no dikan'izao a? Hum? Tsy haiko aloha nareo a, fa za tena tsy te hijanona eto intsony na iray minitra aza. Ohatran'ny hafahafa be tsy hay hazavaina daholo ny zavatra miseho ato ko. Za koa aloha tena lasa matahotra e! Dia tsy hitan'lisany tsama zany endriny izy teo? Tena tsy hita mihitsy lesy e! Ny andro koa somary maizina moa izy nanao akanjo mainty dia nitsirika be ohatran'ireny voalavo araka ny voalazan'i Carla teo. Dia inona reto ny atao a? Zao e, mitonia daholo aloha nareo. Tsy misy ahitana vahaolana mihitsy mantsy ny fitaitaina sy ny fikoropahana. Mila mandinika tsara aloha vao manapa-kevitra. Marina mihitsy izany tenenin'i Mamy izany e. Fa ny tsy azoko fotsiny dia hoe tamin'ny fomba ahoana moa izany nidiran'iny olona iny tato? Sa ve misy olona akorantsika ato e? Ilay teo amin'ny varavarankely iny ohatra. Dia aiza koa Monsieur Nary ny tsy nahay ny fidiran'iny olona iny tato? Dia inona ny tanjony amin'ny fampitahorana an'izy ireo vavy ka? Fa indrindra hoe maninona no Monsieur Nary no mandainga amintsika momba ilay olona hitantsika teo amin'ny varavarankely iny? Aa, aleo angamba izay telo lahy aloha hijanona hiaraka aminareo roa vavy eto e. Dia rehefa mazava ny andro hita eo izay hatao. Hevitra mety koa izay. Aleo aloha amboarina ny fandriana hatorianareo izany ko. Mety izany e. Aleo fa haka ny lambanay kely amin'ny tsama vetivety aho. Dia ahoana amin'izay reto ny atao a? Izao angamba ny atao ry zareo a. Aleo hanaovantsika fanadihadiana tsara mihitsy aloha Monsieur Nary dia miankina amin'izay ambarany eo ny ataontsika. Za kosa aloha miala tsiny aminareo a. N'inon'inona décision anareo dia nenahy efa tapaka. Eny hoa fa aleo aloha mianatra. Tsy mijanona eto intsony na iray minitra ary e. Za koa ry zareo tena lasa matahotra. Tsy afeniko fa eny fa na dia za aza ny anisan'ny te hiverina taty. Izany mihitsy e! Tsy mahafaty antoka reto ny miala eto raha ohatra hoe hianitra aman'aina ny fijanonana eto a! Eny fa na dia hoe very vola aza tsika nandeha taty a! Dia ahoana ry zalahy ny atao amin'izany e? Aleo ary mandeha tsika e! Tonga dia alamino ny entantsika dia miainga tsika fa mialohan'izay aloha dia tsy maintsy manamboatra ny pneu vaky tsika a! Zay tokoa kay moa izao no mbola olana ko! Dia ry rangahy tonga dia amboarina izao dia izao izany ilay pneu a! Fa za zany ry reto tena noana be a! Dia ahoana izany ny atao? Dia ahoana amin'ny ahoana moa izany ny atao fa andao hisakafo e! Fa zao ry zareo a! Mody tsy mipanika mihitsy aloha tsika rehefa tonga eo Monsieur Nary. Dia aleo ihany koa tsy lazaina an-dry zareo izay zava-nisy alina fa izay ialantsika eto aloha ny atao e! Izy rahateo koa efa manafin-javatra amintsika ka inona intsony moa ny iraharahintsika amin'izany? Ary andao ary fa noana aho ka! Ho aiza ny fahatarako marina? Ah, tena miala tsiny fa tsy te hanaitra anao mihitsy aho fa saika hiantso anareo mihitsy hoe fa vonona ny sakafo. Toa tsy nidina mihitsy mantsy nareo ko. Efa ho avy mihitsy izay Monsieur Nary a! Sady tena efa noana koa izay io a! Ka andao ary e! Fa tena grave koa ireny alina ireny a! Ah, fa nisy inona alina ry Monsieur Nary a? Fa tsy henonareo nga ireny nanotsokotsoka varavarana alina ireny e? Za aloha tsoriko aminareo rankizy fa tsy nahasahy nivoaka. Tena tsy afeniko anareo satria tsy haiko hoe nisy firy izy ireo no tao ivelany tao. Nareo moa efa aty ambony aty ko. Mety tsikaritr'ireo mpanao ratsy angambany hoe tsy misy miambina dia nanararaotra izy ireo. Tena masahy koa anie ry zalahy raha izany e! Soa tokoa ihany aloha fa tsy mivoaka ianao fa raha tsy izany dia tsy hay intsony izay nahazo antsika tany ivelany tany raha nisy mivoaka daholo. Dia inona izany no lasan'izy ireo e? Ah, iny aloha isaorana an'Andriamanitra rankizy fa mba tsy nisy e! Efa nohamariniko daholo mantsy fa tsisy zavatra very eo. Hay kosa ko! Eh, reo ary ny sakafonareo dia mazotoa fa za nge efa avy nihinana e! Mankasitraka be dia be dia Monsieur Nary a! Misaotra Monsieur a! Tena ohatran'ny tsy mety mihitsy ity ry zalahy a. Ny tena marina koa tsy ampy fitaovana isika e. Dia inona izany no fika amin'ity le aza? Tena tsy maintsy mangataka fanampiana amin'ny mesenary ihany tsika raha ohatran'izao ny fandehany a. Andao izany izy resahana fa mandeha any ny fotoana e. Tairo ary e. Mamy a! Mamy! Oh zay. Hay ve nareo roa vavy ihany ny ato e? Fa ahoana? Fa toa andalovanao fotsiny ny saiko. Tena miala tsiny ry reto fa tena tsy hitako mihitsy nareo teo ah. Variana ihany koa aho io fa tsy hitako mihitsy ange missionary e. Tsy hitanao ahoana koa e? Nga tsy tokony ao amin'ny postany ao ihany izy? Tsy ao izy e! Efa nijereko hatrany an-dakozia fa tsy any. Fa lasa aiza indray ary izany ilay rangahy iny e? Manomboka mandreraka koa iny amin'ity manjavonjavona lava ity ka. Mahagaga izany a! Fa saika inona izany itediavanao azy nefa e? Ka tsisy fika mihitsy ny le fiara ao. Tsy ampy fitaovana tsika dia saika hitady azy aho mba hangataka fanampiana amin'lery. Fa inona ny olana e? Hum? Goldie a! Zay ange miandry an'lah amin'ilay fitaovana nefa toa lozan'lah miresaka fotsiny ato kay e! Ka tsisy fika ry ty a! Le senary ary anie tsy hita indray hoe lasa aiza e! Le ty e! Fa ahoana e? Sedy a! Ah, efa vonona ao sakafonareo e. Hay, izany hatairako marina. Eh, dia miala tsiny aloha fa tsy nanana eritreritra ny hanaitra anareo mihitsy aho e. Efa vonona ny sakafo? Fangatana ianao toa ihany e. Ohatry. Fa nitady anga nareo? Ka niandry anao mihitsy anie izao ry Monsieur Nary no nijanonanay teto e! Izany indrindra Monsieur Nary a! Tsy izany mantsy fa vaky ny kodiaran'ilay fiaranay tamin'izay nankaty aminareo iny. Dia saika mila vonjy aminao izay amin'ny resaka fitaovana fa tsy ampy fitaovana e! Hum, hum. Tsikariko ihany tokoa aloha io pneu anareo vaky io e! Nefa nareo toa tsy hitako nitondra fiara nandeha nankeny amoron-drano akory. Ny alin'ny nahatongavany any nahavaky azy io ka. Ka afaka manampy anay ve aloha ianao e? Ka nahoana kosa moa izy no tsy afaka hanampy antsika e? Olona nandalo andro alina fotsiny aza nampianiko vao mainka fa tsika mivahiny ato indray. Sa ahoana ry Monsieur Nary? Tena marina mihitsy izany retsy a! Aleo fa hijery ny fitaovana ilaina dia manamboatra azy tsika e! Ary nareo koa nge afaka misakafo mandra-pahazoko an'ilay fitaovana e! Ee, hevitra mety mihitsy izany sady za efa tena noana mafy mihitsy a! Fa hono hoa ramose, tena efa nitady anao izay nandritra ny ora maromaro izay a! Fa tsy nahita anao mihitsy, nefa ianao ara moa mahagaga hoe efa nahamasaka sakafo sahady ianao. Ka mety za naka an'ilay voankazo ataontsika tsindrin-tsakafo teny an-dafy andrefana angamba no tadiavanareo ahy dia izay no tsy nahitanareo ahy e! An, dia mamerina fialan-tsiny retsy a! Humm, mety izay tokoa angambako. An, lasa vetivety ary aho aloha e! Dia mazotoa dia mino aho fa ho tianareo ny sakafo nomaniko androany a! Endre Monsieur Nary ah! Tena zay vao resy lahatra fa misy zavatra hafahafa fenon'iny Monsieur Nary antsika mihitsy a! Efa tsika rehetra mihitsy akia io resy lahatra io a! Atao haingana fotsiny aloha izay hialana ato e! Ary andao hisakafo amin'izay fa tsy maika hijery an'izao sakafo nomaniny antsika izao koa aho. Tena miala tsiny ry zareo fa tena adino eny amin'ny garage eny daholo ange ny fitaovana e! Zany ve? Teny mantsy no nanamboarana ny fiaran'ilay olona nila vonjy alina iny. Fa angaha moa misy garage zany aty ka? Eh, misy ka! Hitan'i se le vao hivily hiditra aty io. Eh, marina mihitsy zany kay ka! Hitako io. Ka aleo ary haka an'izay vetivety any aho e! Aleo fa hiaraka aminao aho e! Ah, aza misahirana fa tsy dia lavitra ange io e! Vetivety aho dia tafaverina eo. Tsy misahirana izany aho ka! Ianao aza ny sahiraninay amin'izao ko. Ndao e! Ka andao ara ko. Mazotoa aro loha nareo e! Dia mba aza ialany moa re ry zareo a! Io! Tena sûr ve lisany fa hevitra mety ny niarahan'i Sedy an'iny rangahy iny ihany? Tena mety ka! Satria any izy mahita ny zavatra tena misy marina sady afaka mampandre antsika raha sanatria misy fisehoan-javatra hafa. Hevitra mety tokoa aloha izay e! Nefa ahoana raha sanatria ka vonoiny any Sedy? Ohatra hoe mahita zavatra ataony any dia vonoiny any? Aza misy an izany. Hum, aza alefa lavitra ohatran'izany ny saina ry Nomena a! Ahoako? Aleo aloha tsy mieritreritra an'izany mihitsy isika. Sady tsika koa anie mbola tsy manana porofo mazava fa manao zavatra hafahafa ohatran'izany iny rangahy iny e! Mailo fotsiny tsika dia zay. Za kosa aloha ry Mamy a! Tsy hiandry an'izay porofonao izany aho vao hiala eto. Vao vita eo ny fiara dia lasa tsika. Eny akia, tsika anie vao vita ny fiara dia lasa e! Fa maninona marina moa izany raha tonga dia amboarinareo ny entantsika mandra-piandry an-dry zareo e? Hum? Eny ary e! Tsy maninona izany. Nefa aza mandehandeha na miala lavitra eo nareo roa lahy a! Fa zay moa mba ho aiza e? Dia ahoana tokoa Ramamy ity vacances hafahafa ity a? Dia koa mbola mahita miezana ihany. Ka raha ny famaizantsika naka aty izay nge lesy tsy nieritreretiko ohatran'izao mihitsy ny zavatra hitranga e. Tena tsy nampoiziko mihitsy aloha e. Aa, miandry irery lesy no toa efa nanam-po fa hisy zavatra hafahafa hiseho mihitsy aty a. Izany tokoa e. Hono ho'a ity? Fa mety ho toa ilay indray taona iny ve izao zavatra hafahafa izao hozy ialahy ka? Tsy haiko intsony lesy e. Tena tsy haiko fa kivy tanteraka aho. Ary mbola lavitra angaha ilay garage izany ramose? Ohatry ny efa ela ihany mantsy izay lalana vitantsika izay ko. Humm, nefa tsy dia lavitra intsony tsika ka. Raha ny tena marina ry se dia somary nihodina kely aho fa misy zavatra alaiko izay ao aloha fa efa mba aty ihany moa tsika ko. Gaga ihany aho mantsy ko. Fa mbola lavitra be nga izany e? Efa hoe tsy lavitra hoa, hitan'i se io aloha io. Humm. Fa hono hoa, hivoaka angaha nareo rahampitso maika be amin'ny fanamboarana ny fiaranareo raha tsy mahadiso aloha? Io fa manomboka manadihady. Mila mailo tsara lah Rasedy fa tsy hay izay efa nomanin'ity rangahy ity a. Ah, tsy izany fa saika handehandeha ery amin'ny tendrombohitra ery izy rahampitso dia hoe aleo mitondra fiara sao dia tratra hariva eny ko. Hum, sady mahafinaritra mihitsy izao eny amin'izao ka. Tena hevitra mety mihitsy. Eh, ah, zay fa tonga tsika leroa. Hivoaka vetivety aho aloha. Mba aza ela loatra monsieur Nary a! Vetivety aho e! Ary toa avy tampoka koa izany orana izany. Nefa ange dia tena mazava be mihitsy ny lanitra teo e. Ary mba aiza ihany koa ary le rangahy iny hatramin'izao mbola tsy miverina ihany. Humm aleo mailo ihany a. Oay! Ary inona izany zavatra nidona tamin'ny fiara izany? Avy ao aoriana vao mihitsy izy teo. Humm ny orana koa moa ity tena mikija be ko. Ohatray, zay indray. Inona re ny ataoko amin'izany e? Ilay rangahy iny koa moa hatramin'izao mbola tsy miverina ihany ko. Aa, aleo rangahy tonga dia hivoaka dia jerena ao a. Rehefa hiverina ao hita eo izay atao. Oh, hay. Tena matevina koa rangahy izany orana izany ka. Hum, aleo jerena haingana aloha dia miverina miditra amin'izay aho. Sady tena mangatsiaka koa ako. Ary toa tsisy ninininona akory nge ato e. Dia inona izany ilay teo? Humm, tena aleo miverina miditra fa ohatry ny hafahafa izy izany a. Ah! Kay ilay ty e. Tena nisy nively tampoka teo. Ary tena mandeha rà mihitsy nge izany lohako izany e. Kay! Ary iza koa ity olona manao akanjo sy saron-tava mainty be mitarika aty? Ary toa. Zay dia vita ny entantsika. Miandry ny fiara sisa dia manainga. Ohatry e! Fa angaha mbola tsy tonga ihany ry sedy e? Tena mbola tsy tonga izy akia. Ny orana koa nefa ity tena nirotsaka be. Dia sanatria ve? Aa! Aza tonga dia mieritreritra zavatra ratsy foana aloha. Mety hoe ity oram-be ity no nahataraiky an-dry zareo ohatra. Eny e, azo eritreretina ihany aloha izay e. Dia inona aloha izany ny ataontsika e? Hum, ny azontsika atao aloha izao ry zareo dia andao hikarakara sakafo hohanina satria ny andro ity efa miha-hariva ihany a. Raha tsy mitsahatra mantsy io orana io tsy misy azontsika atao ankoatran'izay. Dia ho sanatria ve ka mbola hatory ato indray tsika amin'ity alina ity e? Ka raha handeha izany isika izao dia handeha amin'inona ka? Dia avelany koa izany sedy e? Izaho kosa ve moa niteny hoe ho ajanona any izy e? Ee, raha mba niheno anah mantsy nareo a, tsy nisy an'izao fitaintainana mila hamono aina izao. Efa tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny intsony ankizy izao a! Sady iza koa moa no nanam-po hoe izao ny zavatra hitranga aty? Ahoana moa tsika no tsy hanam-po e? An? Minia manadino ny lasa loatra nareo. Amiko ireny tsy hiala eto an-tsaiko mandrakizay izany. Hazavao ary ny eritreritry ndry e! Inona no mety hifandraisan'izany amin'izao zavatra hafahafa izao? Fa za rery izany no mahatakatra zavatra amintsika ireto an? Inona no tsy ahafantarantsika hoe iny olona iny ihany no mampihorohoro ny saintsika izao e? Miandry ah! Ka tsy azo eritreretina ve izany e? Ka efa maty ange le olona voadona tamin'iny andro iny e! An! Sûr amin'izany nareo? Ka na atao ara hoe tsy maty teo no eo izy ah! Dia mbola ho velona amin'ireny ratra be ireny ihany ve? Dia sanatria tokoa ve ry reto e? Dia raha atao aza hoe izy tokoa no mikasa hamaly faty antsika dia inona ny ifandraisany amin'ny misionary? Tsy ho misionary mihitsy aloha ilay olona voadonantsika tamin'iny e! Toa mbola olona tanora ihany mantsy raha ny fijeriko azy a! Na dia hoe nihosin-dra tanteraka aza ny tarihany tamin'ireny fotoana ireny. Eo indrindra tsika izao. Nareo kosa ry reto tsy tokony misotro mihitsy rehefa hitondra fiara ka! Mba marina e! Eo indray miandry a! Ndry hoa tena tsy mahay manala azy mihitsy ka! Tsy misy idiran'ny fanalana azy izany e! Fitandremana aina no lazaiko eto. Lahy tokana ange ny aina e! Nareo amin'io mirimorimo be ohatry ny inona? Mba teneno ny namanao ry mamy a! Fa aiza ary zany zay zay mamo io e a! Aiza? Tandremo! Andriamanitra ô! Inona iny ry zareo a! An! Inona ry reto ny iny a! Tena nandona olona tsika ry reto a! Fa inona iny ry zalahy? Tena tsy haiko ry zalahy! Nandona olona hoa tsika! Tena zavatra mitokako mihitsy ilay alina. Sao mba biby ary izy teo e! Sao mba biby iny fa tsy olona! Ndana ry reto mivoaka mijery an'iny zavatra voadona teo iny a! An! Sao dia sanatria nandona olona tsika teo ka ahitana loza eto e! An! An! Eny ary e! Calme daholo aloha tsika a! Andao ry zalahy hivoaka! Ok ary e! Zao a! Mijanona eo nareo roa vavy. Aza mihetsiketsika eo mihitsy aloha. Fa mipitika aiza izany ilay zavatra toy iny ry zalahy? Tena maizina koa ange e! Nisy nitondra finday ve aloha lesy any atao torche e? Aa, za nitondra ka. Ndrasiko hoe arehatra ny lampana izy ity. Zay. Fa mipitika aiza izany izy teo e? Io ity a! Io anaty bozaka io! Aiza izany e? Io e! Fa misy inona akia ao ivelany ao a? Hum! Aleo mihitsy aho hivoaka hijery ny zava-misy ao ka. Fa ho aiza ndry e? Efa hoe mijanona ato hoa tsika, tsy mivoaka any ozy Mamy. Fa misy inona ato ry Andriakako a? Mamy a! Mamy! Tena olona kay! Maty be io! Fa inona ary ny ataon'itony aty ivelany aty inona e? Aza mba mandreraka rangahy nareo mirahavavy a! Tena nihoson-drà reto le olona fa toa jerenareo fotsiny e. Ah, pur zareo izy ah. Ah, mangina aloha ianao e. Tonga dia tsy ilaina mikitikitiky eo ah. Fa inona ny andrasanareo e? Zao aloha ah. Mila dinihana tsara daholo ny tokony hatao. Avela ho faty fotsiny ve io olona io e? Hum? Tsara. Mila mandinika tsara an'izay tokony hatao aloha tsika vao afaka mikitika an'io. Fa inona indray no mbola dinihana amin'izany ry Mamy a? Tena miangavy aho ry reto a! Miandry a! Raha hoentintsika any amin'ny hopitaly anie io dia raha maty any an-dalana any amin'izao very rà be izao dia inona no atao e? Andriamanitra o! Raha velona indray izy ka tonga eny amin'ny hopitaly any isika dia tsy maintsy hanaovana fanadihadiana ange e! Dia mety hiantso mpitandro ny filaminana ry zareo avy eo. Jereo anefa, tsika mamy daholo amin'ny ankapobeny, indrindra fa ny mpamily. Dia alaivo sary an-tsaina amin'izany ny zavatra mety hanjo antsika, indrindra hoe misy mahazo tampoka an'io olona io avy eo. Izany rehetra izany mila dinihana daholo fa tsy entim-po fotsiny e! Dia inona izany no tiana ho tenenina e? A? Tokony avela eo izany io olona io a? Io olona io izay nahita loza noho ny tsy fitandremantsika? Tsia, tsy manaiky an'izany aho. Ny hadalanareo sy ny toakanareo ny hamonoanareo olona. Impiry moa izaho niteny anareo hoe mandehana mora. Tsy nihaino anà nareo. Aa, izaho kosa aloha ry Miandry tsy te higadra izany a! Andana ho ento irery any izy rehefa te hanimba ny ho avy indrindra i! Za a! Nomena vao nandona an'io olona io tsika dia efa simba daholo ny ho avintsika rehetra rehetra. Tena miangavy ary reto a! Ka ohatran'ny efa maty ange ity olona ity izany e! Toa tsy mihetsika intsony izy a! Raha be very amin'io kosa ve tsy ho torana izy e! Ohatr'izay tsika efa lasa lavitra raha tonga dia nentina izy. Hum. Maninona moa izany raha aterintsika eo alohan'ny hopitaly fotsiny ary izy dia lasa tsika e? Rehefa tonga eo izy dia efa azontsika antoka fa hisy hahita. Sa ahoana ny hevitrareo e? Isika koa ve dia sanatria hoe ho isan'ireny jiolahy mpamono olona ireny e? Tena risque be zany Ben a! Raha misy mahatsikaritra amin'izany tsika dia ahoana ka? Raha mifanena amin'ny mpitandro filaminana amin'ity fiara-pefy be ity koa tsy ho raisim-potsiny e! Tena tsy poince zany fa ndao hiala e! Tsy maintsy misy olona mandalo foana eo! Andao ry zalahy! Andao Rasedy a! Andao ry Miandry a! Andao andeha! Oay le ty e! Tena tapaka ihany koa ny jiro anefa ny orana ity tsy mijanona ihany. Tara aloha zany ny phone antsika atao lampy eto e! Ny ahy ty efa 30% koa sisako. Variana teto dia tsy nanana eritreritry ny charge phone mihitsy ko. Tsy maninona izany fa ny aty mbola misy 60% e. Mbola ity Ratsiaro? Ahoana ity e? Sao dia mba tokony ho jerena aminy ity Rasedy a! Efa miha-hariva ihany anie ity andro ity nefa ry zareo tsy mipoitra ihany e! Sao dia sanatria ka misy zavatra mahazo an'i Ry any mantsy. Ahoana lty ny andehanana amin'izao oram-be tsy mety mijanona izao a? Dia inona koa ny andehanantsika any anefa ny fiara tsy mandeha? Ka ty koa moa izany tsika hoe lasa any dia tonga eto ry zareo hum? Dia ahoana? Ka tokony hifanena foana ka! Satria lalana iray ihany anie ny makany sy miverina mankaty e! Moa za koa nieritreritra hoe izay roalahy ihany no handeha fa nareo mijanona eto. Nareo ve dia ho entina amin'io oram-be io koa e? Maninona? Ka zany e! Izay roa vavy no avelanareo ry reto? Oay! Misy mandondona ry reto ny varavarana a! Ndana haingana aloha jereo! Andraso e! Satria. Ato ara anie ry zareo ka tsy misy n'iza n'iza akory e! Oay le ty e! Fa inona koa izany e? Fa. Vato be! Sady misy olona manao akanjo mainty be io am-varavarankely io. Tena misy manafika reto tsika. Mamy a, matahotra a. Calme fotsiny ianao, calme fotsiny a. Za sy tsara anie eto mbola hiaro an-dry foana e. Hiaro anareo sy nomena e. Sady hitanareo, izay ange dia nangina tsy nisy nitoraka intsony e. Tonia tsara aloha nareo roa vavy. Izao indray. Andraso aloha e. Andao. Andao any amin'ny efitranonareo roavavy haingana. Sokafy haingana ary ny varavarana. Midira haingana e. Ô reto a! Izay tsika vao tena ho faty. Tonga indray ndry ry miandry amin'ny ranomaso a. Efa hoe tsy ahavitana zavatra hoa io. Mangina mihitsy aloha nareo e. Inona izany ao fikaramamy a? Aa, tairo aloha rangaha a. Akisakintsika hibahana varavarana etsy ity buffet kely ity a. Haingana lahy. Tairo ary. Izao a. Calme tsara daholo tsika rehetra. Samia mijery zavatra maranitra aloha na zavatra afaka hirovantsika tena e. Fa hono ary Nomena, ary hitan'i marina angaha ny endrik'ilay olona teo? Hum, tsy hitako. Misarona be ny lohany dia tsisy hamantarana azy mihitsy moa ny andro koa maizina. Ka tsy mitovy amin'ny voafandrika ihany ve tsika raha mijanona ato ry zareo a? Hum, ho aiza ary tsika e? Tsy haiko. Za kosa aloha tsy manaiky vonoolona fotsiny eto izany fa dia mifampitsapa kely aloha tsika e. Aleo rangaha tsika mijanona ato ihany aloha menoena. Sady mandinika tsara an'izay zavatra atao dia hita eo izay atao rangaha rehefa avy eo a. An, sady tsy hay mihitsy koa hoe misy firy izao ny olon-dratsy ao ivelany ao. Ie, ô reto a! Henonareo ve izany e? Misy inona? Henoy tsara ange. Misy feo ana vy izany. Ohatran'ny hoe olona manao soudure izany. Ie, tokoa. Inona ry zareo ny zava-misy ao ivelany ao a? Tsy haiko aloha nareo fa za kosa tsy hiandry ho vonoina eto fotsiny a! Aleo andeha hivoaka hijery ny zava-misy ao ivelany ao e! Ô ry Tsiaro a! Tsy fantatr'elah izay olona miandry ao ivelany ao ka hivoaka any haninona? Aa hay e! Saro-pady izao ve dia hifampihorohoro ohatran'izao fotsiny e! Io didohanareo io ihany no ahitan-doza a! Humm, tena aleo marina ry zareo jerena izay zavatra any ivelany any a! Aza misy mihetsika eo aloha nareo amin-drahavavy. Aleo hanaraka an-dRatsiaro. Izaho kosa aloha tsy hanaraka anareo any e! Aa! Aleoko miandry eto ihany. Ndana ary izany fa miandry anareo eto izay roavavy e! Ataonay tsara hidy tsara fotsiny ny varavarana dia mitenena nareo rehefa miverina. Ok ary e! Andao lesy Ratsiaro a! Manaraha avy ao aoriana aloha ialahy. Mailo tsara fotsiny a! Ary ato anie ity ka tena maizina be e! Nefa raha handrehatra jiro dia mety azo antoka fa ho cible be tsika. Aleo rangah manara-maizina fa tsy koa zany ah! Ny tena mety ary izao dia misaraka aloha tsika mitsabo. Tena hevitra mety izany. Fa ny mahagaga hoa dia hoe tena lasa maizina be anie ato e! Teo anefa tena tazana ihany ny avy any ivelany. Tena ohatry ny hafahafa izao ry Tsiaro a! O Ramamy a! Ahoana ry ty? Jereo. Aiza? Jereo fa misokatra be ny varavarana. Fa nga moa tsy nidy lty io teo? Ie! Tena mihidy io ka! Tena efa tafiditra ato lty ry zaraha raha izany a! Aleo aloha mifitsaka tsara. Aleo rangaha tsipiko ery ampovoan-trano ery ity phone misy lamo ity dia mba manazava ny manodidina a! Fa tsy hikasela kosa manaraka ny maizina ihany. Rehefa azo fa mety izany e! Aleo za hiakatra any ambony dia mba elah zany mijery ny aty ambany. Tsy quoi zany e, ok ary. Humm. Raha avy aty ambony moa izany dia iza amin'ireto hevitra ireto ilay nahitana an'ilay olona teo amin'ny varavarankely iny? Andraso e! Ity kosa angamba ilay izy e! Aleo aloha sokafana moramora ny varavarana ahitana azy. Zay! Aleo hiditra amin'izay. Mila mailo tsara ialahy Ramamy a! Tsy hay izay zavatra miandry ato. Aleo hivoaka any ivelany amin'izay fa efa mivoha ihany ny varavarana. Firy minitra ihany izay nendrasako ity eto izay. Mila mailo tsara fotsiny izany fa tsy hay izay zavatra hitranga eto. Ny orana koa ity tsy mety mijanona rahateo. Oh le ty ary to. Inona izany? Toa ohatran'ny nisy nioraka be anie teo e! Ny orana koa moa ity tena mikija be ka zara raha heno ny zavatra misy any ivelany any. Hum, aleo hidina any aloha hijery an'izany e! Sao dia tsy misofiko ny lalodalovana mantsy. Nefa sao dia mba fandrika koa izany e! Ah, aleo ihany tsy mikorapaka ka. Try. Ary inona koa no mampisokasoka an'ity varavaran'ny armoire ity? Drazo e! Ary misy lamba ato anatiny ato a! Dia lamban'iza ka? Oay ô! Ary misy passage secret ty. Za koa moa tsy mitondra phone dia tsy hitako hoe makaiza zao ty lalana ity ka. Ny azoko antoka fotsiny zao dia hoe mitondra makany ambany any ty satria misy tohatra ity aloha ity. Hum. Aleo hiverina hidina any amin'ny tsiaro aloha dia miara-miakatra aty indray zay avy eo mijery an'izay zava-misy aty. Satria tsy hay mantsy izay miandry ao ambany ao raha tonga dia handeha irery any. Hay ve vao miverina ny jiro aty ambany aty e? Aza! Tora! Ie! Dia raha n'iza ka? Ampitrarahako. Oay! Misionary! Vonjeo aho ry Misionary ah! Vonjeo aho fa tena maratra mafy. Bataiko moramora ianao e. Zay. Andao hamonjy an'i Azarovavy aloha tsika. Dia any ianao tsaboina. Sokafo ny varavarana ry zareo a! Mamy akia izany a! Aleo sokafana haingana. Andrekako a! Monsieur Nary! Monsieur Nary! Ah, ampandrosoy aloha izay fa tsy lozanareo amin'ny banaka ohatran'ny omby mijery couleur io fotsiny e! Oay, azafady. Midira malaky ary e! Fa ahoana izao? Tena tsy misy zavatra azoko mihitsy. Marina e! Tsy re anie ity ianao maratra be e! Ary aiza Sedy? Eny tokoa, dia aiza koa tsy aro? Le olona efa maratra sady reraka tanteraka dia mbola totofanareo fanontaniana ihany. Akao lamba dia zavatra afaka hamafana an'ity ratrany ity e! Dia omeo rano ihany koa sy tony aloha, haingana nareo. Marina tokoa aloha izany e! Aleo ary aloha hijery zavatra afaka ampiasaina aho e! Io akia ny rano eo akaikin'io table de nuit io ry nomena a! Ty aloha ny rano sotroy ry Monsieur Nary a! Sotroy moramora a! Raha efa nahazo aina ihany ianao Monsieur Nary dia mba afaka tantarainao aminay ve hoe inona ny zava-miseho fa tena tsy azonay mihitsy e! Tena fanina tanteraka mihitsy izay. Ary Sedy, maninona no tsy niara-niverina taminao izy nefa niara-niala teto ihany nareo? Dia tsy ary ihany koa. Za moa tsy nanam-potoana mijery azy intsony vao nahita anao iny ko. Ah, misaotra betsaka anareo aloha tamin'ny fanampianareo ahy rankizy e. Ah, tsy misy fisaorana misionary e. Azoko an-tsaina mihitsy fa betsaka ny fanontaniana manitikitika ny sainareo amin'izao zava-miseho izao e. Saingy na za koa aza ange zendana tanteraka e. Raha iny izay roalahy velona iny no nisy nanakana ny fiaranay. Tena henjana izany ry Monsieur Nary a! Mahagaga ihany satria ela ihany no nahalalako an'ity toerana ity fa mbola tsy naheno toe-javatra ohatran'izany mihitsy aho. Na za koa ara ry se tena gaga. Fa hafiriana teo moa izany no niasana tato amin'ity toerana ity raha tsy mahadiso ramose? Herintaona teo izay e. Tena miala tsiny aho fa tsy nahita zavatra azo hitsaboana an'ireto ratranao ireto mihitsy a. Dia ho jerijerena fotsiny ary ve izany io olona maratra be io e? Misy boaty feno fanafody sy alikaola izay ihany ao e. Fa mila mankany amin'ny lefiko nareo nefa. Tsy maninona ka. Fa mizarazara fotsiny aho hamela anareo irery eto. Tsy ary koa tsy hay hoe lasa aiza. Eh, aza manary se a. Mahazo mandeha ianao raha tsy mampaninona anao fa za ange tsy hoe olona malemy tsy afaka miaro tena mihitsy e. Raha ny tiako aza dia eto miaraka aminao ny iray amin'izy roa vavy mba ho namanao dia ny iray mba mijanona eto amiko eto e. Eny ary e. Aleo fa hojereko e. Dia iza moa izany no hiaraka amiko aminareo mirahavavy? Hum? Aleo za miaraka aminao raha tsy maninona e. Andana akia fa tsy maninona. Aleo ary izany hijanona eto amin'ny Missionary eto e. Fa aza ela any nareo a. Ka zao rankizy a. Misy efitra kely zay eo akaikin'ny trano fivoahanao dia ao le zavatra. Dia misaotra misaotra e. Lasa vetivety ary zay e. Hidio tsara fotsiny ity trano ity aloha a. Tena mihodina be koa ity efitra ity ka. Iza amin'ireto ary izany ilay izy e? Ity iray ity akia. Reto, tonga dia alaivo daholo e. Haingana ry. Mila mailo fotsiny fa tena efa resy lahatra fa efa tafiditra ato mihitsy ny jiolahy. Elah koa izany vao maika mampatahotra ka. Fa i Tsiaro marina lasa aiza e? Tsy haiko hoa. Aleo aloha aterina ireto fanafody ireto dia avy eo indray miverina mijery azy. Andao amin'izay. Dry, ary ho aiza elah e? Ary nge ny lalana e? Andraso aloha e. Mankanesa aloha ndry aty vetivety haingana. Fa ho aiza? Andao re fa aza be fanontaniana a. Misy zavatra mila hamariniko izay ato. Omeo ahy aloha ny finday anao. Mba haingana re fa inona ity midaromaromo ity e? Ty ary e. Oay ô! Fa toa misy passage secret ry tony ato a! Andao. Haingana aloha dia akatony io varavarana io. Mila hitako hoe makaiza ity lalana ity. Tsy azoko. Tsy misy azoko intsony mihitsy izao zava-misy izao ka. Ahoana koa izao no nahitanao an'ity toerana ity? Miandry a! Aleo re mba hiandry kely mihitsy aloha ny fanazavana e! Ho avy amin'izany ihany tsika fa aza matahotra ianao. Hay mivoaka aty ambany izy izany. Nefa tsy misy varavarana fa toa efitra ihany. Mamy aho. Tena matahotra aho. Andrikako eo. Misy inona? Izy io tena tsy aro. Fa loza inona re ity ry Andriamanitra ô. Olitira tsy aro ah. Tsy aro ah. Tena ny olona tsy vanona ve lesy lah. Io amin'ny fomba feno habibiana. Tena mila mivoaka hatrainga antsika ry miandry ah. Mila miala eto amin'ity toerana ity faran'izay haingana mihitsy. Andraso ry mamy ah. Haingana ianao e. Omeo ahy ny tananao ho tantanako. Mila mivoaka ato haingana isika fa sao dia mifanena amin'ireo tsy vanona ireo ato. Haingana. Tsy manana zavatra hiarovan-tena akory mantsy isika. Dia ho aiza izany isika izao e? Andao aloha e. Andao hiverina any am-pontsika dia maka ny nomena sy nary dia mivoaka any ivelany any haingankaingana dia any hita eo ny tohiny. Amin'ity orana be ity koa ve e? Ka inona ary ny tian-dry e? Hitady lalana hivoaka sa? Omeo izany! Omeo izany ry Mamy a! Vonjeo e! Vonjeo e! Misionary! Misionary ihany koa izany! Tsisy andrasana ela intsony ity ry Miandry fa andao hidina any dia any ny mpampitady a! Ary misokatra ange ny efitranonay izany e! Mamy a! Tena matahotra aho ka! Ra! Tena feno rano ny trano. Ary aiza ry zareo teo e? Toa tsy ato. Mamy a! Tena izay tsika vao tena ho faty androany. Mamy a! Misy dian-drary eny amin'ny tany ireny izany. Aleo arahana dia jerena eo hoe mitondra makaiza. Haingana ianao. Dia sanatria koa ve hoe vonoin'ilay tsy vanona ireo ry zareo e? Tena tsy haiko intsony akia a. Eto amin'ity varavarana ity ny faran'ny lehilahy nefa misy nanidy avy any ivelany anie ity izany e. Tena ohatran'ny sangisangin'izao olona izao mihitsy nge tsika ry Mamy e. Eo amin'ny varavarankely eo izany tsika aloha no mivoaka e. Ee, hevitra mety tokoa izay. Mamy a! Mamy! Fa inona re ity ry lanitra ô? Notapenan'ny zareo azo avy any ivelany daholo ny varavarankely. Io izany ilay henontsika naneno be teo. Dia ahoana ny atao ry Mamy a? Tena matahotra e! Tena voafandrika tanteraka isika ry Miandry a! Dia eo amin'ny varavarana eo ihany izany ny fika farany tsy maintsy hivoahantsika ato. Tsara aloha fa efa manomboka mitsahatra ange ny orana e. Eny tokoa lesy a. Montseo. Ary inona izany? Any ivelany any izany. Andraso e. Andraso tsy kiloviko eto amin'ity lavaka lakile ity. Tena nomena io ry Miandry a. An? Nomena hoa. Mbola velona ve? Ie. Mbola velona izy saingy tena maratra mafy. Dia misionary koa angamba io mitsitra be eo akaikiny io. Ahoana re ny hivoahana ato e? Vonjeo. Vonjeo e. Nomena! Nomena! Vonjeo. Ah, aleo rangahy forceko pitsihana any ity varavarana ity a. Haingana ry Mamy a. Zay fa nisokatra ity. Ary izy io olona manao akanjo mainty be eo akaikin'i Nomena io e. Sady mitazona antsy lava be. Fa iza ialahy e? Raha tena bandy ry tia ialahy dia andao tsika mitsam ny mifampilady eto a! Tsy ny olona efa tsy afaka manohatra an'ilay ihany no nanaparan'ilay ny herin'ilay eo. Mamy a! Mijery aty amintsika tsara ange izy e! Ary inona izany ataony izany? Tsia! Ah! Tena tsindrominy tamin'ilay antsy be tena tanany nomena. Ary manantona antsika koa anie izy izany e! Andao hiditra haingana ry Miandry a! Haingana ianao! Hidio haingana io varavarana io! Zay! Ary aleo tohanako amin'ity seza ity eto haingana. Ho aiza izany tsika e? Andraso aloha e! Andraso aloha fa misy olona midina anie izany any amin'ny tohatra any izany e! Tena voadidin'ny olon-dratsy isika izany a! Mamy a! Matahotra ho ahy za. Andraso aloha e! Ary. Tô! Sety! Vonjeo ary zareo a. Sedy a! Andray ity ianao e! Toa maratra be. Zany hafaliako lesy mahita an'lah mbola velona indray. Zay sy miandry anie ity zao efa nieritreritra hoe maty koa angamba ialahy matoa tsy niverina niaraka tamin'ny misionary e. Ie, marina aloha izany e. Misaotra ny Tompo fa velon'aina soamatsara ianao na dia naratra ary. Misaotra ry zareo a. Za koa faly fa mbola tafahoana aminareo ihany. Fa mila mivoaka farak'izay haingana ato aloha tsika raha mbola te ho velona e. Tena izay mihitsy e. Saingy ny olana anie izao ry zareo dia tsisy hevitra hafa ahafahantsika mivoaka ato mihitsy ankoatran'ilay varavarana iray io ihany e. Nefa ny olon-dratsy aza efa miandry fotsiny izay hivoahantsika ato. Na ny fitaovana entintsika miaro tena koa aza tsy ananantsika akory. Fa ny zavatra mahagaga fotsiny tokoa ry zareo dia hoe taiza moa izany nidiran'lah tato an? Tao amin'ilay lalana nidirako tato no ahafahantsika mivoaka ato e. Tena zay mihitsy, zay. Mila mailo tsara fotsiny tsika a. Araho fotsiny aho. Eny e, fa aleo aloha tsaboina vetivety ireto ratranao ireto ry Sedy a. Mbola reto amiko ireto ilay fanafody saika hitsaboana an'i Monsieur Nary teo. Dia ity misy rano ity, sotroy aloha ity e. Saika hitsaboana an'i Monsieur Nary ahoana e? Tsy azoko. Mazavao tsara ka. Ka naratra be izy tonga avy naka an'ilay fitaovana nalainareo ko. Notantarainy anay teo daholo ny nahazo anareo tany. Fa inona no tantarainy taminareo ka? Tena tsy misy azoko mihitsy anie izany e. Fa ny zavatra nahazo anareo tany dia sa tsy mitovy ve ny zavatra nahazo anareo tany e? Aa fa inona hoa no lazainy taminareo? Ka hoe raha iny nareo niverina tany iny hono dia nisy nanakana ny fiara nandehananareo ko. Olona mitam-basy no namoaka anareo tao anaty fiara. Raikitra teo hono ny sakoroka dia tafasaraka nareo. Dia tsy hay intsony izay niafaran'lah tany. Tsy marina lty izany e. Fa ahoana? Ary matoa koa mbola saiky hitsabo azy nareo dia mbola tsy mahalala ny tena marina izany. Sedy a! Mampatahotra anah ange izany lazainao izany e! Fa ahoana mihitsy lty a? Hein? Tena tsy maintsy miala farak'izay haingana eto antsika telodahy. Ary eto dia miala tsiny amin-dry ary miandry. Miala tsiny amin-dry aho fa tsy nihaino izay lazain-dry tamin'ireny fotoana ireny. Eny fa raha raha mba nihaino an-dry mantsy tamin'ireny dia tsy nisy ny ohatr'izao. Raha mba nihaino ny ahiahin-dry indray dia mety voasoroko izao loza izao. An? Fa ahoana ry Sedy a? Dia sanatria ve ka. Eh. Misy ifandraisany amin'iny alina iny tokoa ve izao e? An? Eh, henoy tsara ary aho fa tantaraiko aminareo vetivety ny zava-niseho tany e. Mino an'lah ry zay e. Tena anisan'ny very tampoka ny lohako. Kay. Ary tena mandeha rà mihitsy anie izany lohako izany e. Ary izy ity olona manao akanjo mainty sy saron-tava mainty be mitarika aty. Ary toa. Monsieur Larl ty a! Hay ve mbola velona nahatsiaro tena ihany lah hein? Monsieur Nary, fa ahoana izao e? Fa maninona no taritaritinao toa izao? Aza laniana amin'ny fanontaniana ity ny hery ananana. Fa ho entina ho aiza ahy e? Ah? Tsy ho entiko aiza e! Rehefa reraka sy maratra mafy ka dia avelako eto. Tsisy fiara handalo ve ao ahitan'lah e? Ah? Eh, tadidin'lah izany teny izany. Iny iray alina nanalanareo an-keriny zanako lahy tokana teto amiko iny, dia ohatran'izay koa no nanalako an-keriny ny ainareo rehetra. Ka tena tsisy azoko mihitsy anie izany lazainao izany e! Ka afaka mody mitapy ialahy e! Ny fantatro dia anio nanatanterahako ny valifatiko. Aa! Roa taona izao no niandrasako an'izao fotoana izao. Raha ny hatezerako sy ny alaheloko aloha dia vao nigadona tao amin'io tranoko io ny tongotrareo dia vofiliko tsirairay nareo. Saingy tiako hiaina ny zavatra niainan-janako tamin'iny alina iny nareo. Ny tahony, ny herifiriny sy ny fijaliany. Mba fantatrareo moa fa tsy maty teo amin'iny fotoana namelanareo azy teo amoron-dalana teo iny ny zanako. Mbola nahavita nankany an-trano izy. Mbola nahavita nitantara ny zava-niseho. Saingy noho ny ra very taminy sy ny harerahany noho ny dian-tongotra vitany dia tsy tana intsony ny ainy. Fa raha mba nandray ny andraikitrareo mantsy nareo dia tsy maty ny zanako ary tsy nisy izao rehetra izao. Ka nandà mafy nampionona azy eo aza ialahy dia hoy aho hoe, Haiko ny zavatra nataonareo. Mazava? Tena mifona re ry misionary a! Tena tsy fanahiniana ange ireny e! Nipoitra tampoka avy tany izy dia tsy tafajanona intsony ny fiara. Hay hanaky ny zavatra nataonareo ihany izany ianao an! Tsy hampiverina any an-janako intsony izay fonanao any e! Ny fantatro dia hoe tsy maintsy mandeha manaraka azy nareo rehetra. Tsy ny fainan-janako irery no simbainareo tamin'iny alina iny fa lehilahy menakavy mihitsy. Ela be izany fa hiditra tato e! Dia iny koa ny tampoka dia mampamangy any aminy nareo a! Dia izay ry zareo ny zava-niseho a. Rehefa avy namely ahy iny izy dia natosiny tamin'ny ohatran'ny hantsana kely izay aho. Tsy maty aho fa naratra fotsiny nefa ny kiboko no voatsindrin'ny hazo. Ny orana no nanaitra ahy teo. Andriakako! Dia nandritra izay fotoana izay tsy antsika teo akaikin'ilay olona mifofo nihetsika foana. Tsika ary mbola saika hitsabo ny ratrany. Dia iza izany ilay olona teo akaikin'ny nomena teo an-tokotany? izany raha ohatra ka hoe Monsieur Nary ilay nanao akanjo mainty be. Tena tsy hitako intsony izay lazaina ry reto a. Kepoka tanteraka aho. Hay izany ka zanaky ny tompon'ity trano ivahinianantsika ity ilay voadonantsika indray taona iny e. Tsy haiko ity izany no tonga amin'ilay fitenenana hoe tonga tsy nantsoina fa nasesiky ny razana. Ee, izany mihitsy e. Saingy mino aho fa na nankaty tsika na tsy nankaty dia notanterahiny foana ny valifatiny. Izay aloha e. Ny mahagaga fotsiny dia hoe ahoana aloha izany no ninoany fa hoe tsy maintsy hiverina aty tsika. Kay. Sedy e. Ao tsara ve raha aty e? Le teo akaikiny nomena indray. Akanjo fotsiny iny. Tazako avy teny lavitra teny daholo mantsy ny zavatra nomaniny teo. Zany ve? Tena reraka mafy koa aloha ty enao e. Andao reto hiala teto haingana ka. Tena mila fitsaboana sedy. Sady tsy hamela an'i Monsieur Narza mihitsy inga tsika raha tsy matiny daholo e. Efa teniny mihitsy izany. Ty, ty le efitra. Avia ampio aho ny isaka an'ity armoire ity ry mamy e. Eo ary e. Ary toa misy lalana ao aorianan'ilay armoire. Tsy azoko ry Sedy a! Ahoana no nahitanao an'ity efitra misy lalana ity? Sady mety iray ihany aloha nareo e. Rehefa nahatsiaro tena dia nataoko izay niverenako taty e. Nitady toerana nahafahako niafina aloha. Teo aho no naka aina dia sady nijerijery ny manodidina. Tamin'izay indrindra anefa no nahitako an'i Tsiaro nivoaka tany ivelany tany. Monsieur Nary nefa efa niandry izay hivoahany tao fotsiny. Tsy nanaiky mora anefa Tsiaro fa nanohatra anazy. Ka izay no nahatonga an'ireny ratra be teny amin'ny Monsieur Nary ireny e. Indrisy nefa fa tsy afaka namonjy azy aho satria tena mbola kely ny aiko ary somary lavidavitra koa moa ilay izy dia tsy afaka nandeha aho e. Teny lavitra teny no nitazana azy. Teo no nahitako azy niditra tato avy any ivelany. Nitaritarika amin'ny vatany Tsiaro. Tena tsy te ho faty ary zareo a. Matahotra mafy aho e. Hila tsy hazakana intsony ny tongotro anankiroa. Courage foana akia a. Ao anatiny, ao anaty créature fiara no nafeniny dia vao tafatsofoka ao tsika dia maka an'io fiara io dia mody avy hatrany. Any tsika mahita izay tokony hatao. Zay, zay fa tonga tsika. Sera! Oay le ty e! Sedy a! Tsy vanona ianao ry Monsieur-Nary a! Zanak'olo ty manao azy e! Mamy a! Mamy! Ary aza matahotra fa hanaraka azy roalahy koa ianao e! Eh eh eh! Ho aiza fa miverena aty? Aleo mitady lalana hiverenana miditra any an-trano haingana. Kay! Kay! Maty aho! Kay! Tena marary mafy ny tongotra. Fa saika ho aiza anefa iry a? Tsy te hanaraka an'ireo namanao? Mifona Monsieur Nary a! Mifona e! Tsy hamerina ny ain-janako ange izao ataonao aminay izao e! Ary aleo esoriko amin'izay ity akanjo ity fa tsy misy ilana azy intsony. Marina ny teninao fa tsy hamerina azy tokoa saingy mino aho fa andry am-piadanana amin'izay izy fa vita ihany ny valifatinay. Dia mino ve ianao hoe izao tokoa no niriny? Izao no niriny hiafaranao? Hoe lasa mpamono olona noho izy ianao? Ka noho nareo ka! Fa tsy noho izy mihitsy! Lozanareo daholo izao fa tsy anay! Ela be izany fa efa miandry anareo zareo e! Tsia! Zakana intsony ny fiainana tsy misy ny zanakao dia alana manaraka azy any e! Mamy! Mamy! Hay tsy maty ianao! Tsy mbola orako ny ho faty androany akia! Sady ataoko ahoana ihany koa ny hamela an'ilay tsy vanona iny hamono an'i Ry eto fotsiny? Tena faly aho lesy fa tsy naninona elah. Fa andao aloha e. Andao aloha tsika sy ianao hiala eto haingana sao dia mbola misy namany indray any ho any. Ho jerentsika ilay fiara nolazain'i Sety teo dia lasa isika. Ndao ary e! Dia ahoana izany no lazaintsika mpitandro ny filaminana rehefa mitonga eto ry zareo? Satria tsy maintsy hanao fanadihadiana izy ireo momba an'ireto bala amin'ny vatantsika ireto. Izao no miandry a! Tsy afaky ny hilaza ny marina rehetra izany tsika. Satria dia fonja anie no miandry antsika raha izay e! Efa izao ve akia ny zavatra niainantsika taty dia mbola ho tohizana any am-ponja indray? Aa! Tsy dia manaiky an'izany aho. Dia inona izany no lazaintsika an-dry zareo ka? Ny zava-niseho rehetra taty e! Ankoatra an'ilay taon-dasa tsy tsaroana. Taon-dasa tsy tsaroana. Tantara nosoratan'i Anjanirina Raveloarisoa. Ireto avy no nanome aina ny tantara. I Anja Ramanitriniaina, Elina Sandra, niaraka tamin'i Fitahitsoa Tehaina, Faly, Radavy ary Laikolonina. Taon-dasa tsy tsaroana.